Tadidy ny solombavambahoaka avy e! Steph Beat Magnakôry. Mbola tsara antsika jiaby zay mitandrigny za sy zay tia mizaha clip na clip vao zegny na clip le fripy. Maro ny malagasy tia magnano lamoziky fa zavatra vitan'i Elidio hitako dila magnifique. Agnisan'ny clip-n'i Elidio tegna tiako Solombavambahoaka. Hazavagna pare raha jiaby tafaboaka fa agnisan'ilay voalohany nanaitra za tous les scénaristes star de Mada. Clip tsara be tsy clip matimaty, Jirax, Laeto, lay jobo mbô agnaty. Tam lalabe za voalohany nahita izy tsy naregny klaxon-ny, vampimoezagna loatra gao agnabo za nahita raha nataony fayony. Za ndreky tsy voakarama kay hoe nagnano publicité fa za mitantara clip tsara sady mampimoe. I Jirax natao vahoaka lay tegna sahiragna, chômage latsaka kibo ty hinagna. I AMC Junior mampamondro tragno am Makolix tsary voahefa satria chômage dila loatra izy tsy nahefa. I AMC Junior nandika vasira satria raha ataon'ingahy efa trop. Lônazy misolosolanga karaha spectre audio. Vôtraka tinogna loatra vy k'efa misaona. Ilay joby sômazy nandà fa hifona. Ilay ety nangala relevé kivy sady ketraka. I Fayonne azy fakitira ndreky torogna nipetraka. Nanomboko teo teraka lay terme vaovao, nouveau proverbe fagnampiny lay talôha. Kô misy raha miseho am fiainagna ke manorogna tafidelira, ça veut dire lazaina hoe Fayonne azy fakitira. Am fiainagna mifamahofaho ny tsara sy ny ratsy. Kay anao ndraiky top ndraiky anao tsisy ndraiky anao lany vatsy mety tampoka aminao bky zegny kay torogna tafidelira ça veut dire fa ion nahazo facture. Anao tsy taitry igny ndraiky nangodely olo nangalatra vôla voakaiky ta bureau kay tafiditry ta marikôla kay tampoka taminao baky zegny kay anao tafidelira raha miseho aminao amizegny fa ion nahazo facture. Anao avy mandry mandraigny igny mifôza anao agnaty patalogno tsisy raha fahagagagna tsisy ohatrizegny anao boka lany fagnahy kay tampoka taminao baky zegny anao torogna tafidelira. Ça veut dire fa eo nahazo facture. Anao tampiny jamala fa mira olo jamba, efa tabazara anao vte tontotro fa hoe tsisy lamba, taitry baka anao zavan'olo ka tafidelira, ça veut dire fa eo nahazo facture. Anao andavanandro lazaigny olo tsotra malaza mora mitomagny, andra raiky ndreky anao ndeha angalatra igny tojo lohan'olo feno vilagny, taitry baka anao ka torogna tafidelira, ça veut dire fa eo nahazo facture. Anao fa tam piste mitana micro hagnano karaoke ny Eljo. Tampoka avy tao ndreky nalefanjare karaoke Salegy Jilo. Taitry baka anao nisakasaka tsy tafihira raha nahazo anao aminjegny fa ion nahazo facture. Anao nagnasagnasa olo fa nataonao PD. Nalainao baraka naparitaka anao amin'ny FB. Tsy nampoizinao boka anao tô jizy tamin'ny lalabe fa ion nahazo facture raha mahazo anao vake. Fa 3 taogno niaranandreo ny vadinao fa tafara ndreky izay anao fa cousine-nao. Taitry baka anao sady ketraka fa ion nahazo facture torogna nipetraka. Ravoravo papanao fa anao nanjary vinanton'ny président satria enao olo tsara vintagna sady intelligent. Teo fô ndreky anao nomosavian'olo niova lefaka papanao naregny zigny fa iô nahazo facture torogna nipetraka. Anao olo angoaigny ndreky vôlagna araiky tsy nangiry fa anao nandrafôzagna ndreky fa fite karaha olo voriry. I vadinao nahita zigny torogna sady avoapikira izay nilazaina hoe fa iô nahazo facture. Maro ny fomba fisehoan'ny fa iô nahazo facture eo amin'ny fiainantsika. Satria maro ny zavatra tsy ampoiziny kay tsy ahitagna fika kay tsy hay atao ino tokony solution ka automatique tsy maintsy manonga ny tension. Kay farany aketo ny tononkalo ry hava-malala, auteur Kennedy Savio ho any zay tsy mahalala, aza adino magnano j'aime sy mi-partage, aimer et abonner ma page. Tanora manan-talenta natao hoe modèle, abonner ma chaîne sur YouTube Kennedy Savio officiel. Misaotra. Zanatsy bosy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy bosy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy bosy za mbô ilaigny, ilaigny za, ilaigny, ilaigny. Zanatsy bosy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy bosy za mbô ilaigny, ilaigny. Zanatsy bosy za.